fa ly miarabantsika ry ava-malala isaany ry piainy malala isany ianareo zay manaraka tsy taaka izao fandarana izao el andro miaraka amin'ny kristy sarantsika be debe andeamanitra satria naaftoana itsika zay nafahana ny ainaatao anatin'zany adro miaraka an'y kristy zany aryny fanina lana indrindra de mba tsy adl fotsiny amitsika ny ny fotoana rehetra zay nyainona izany teny izany fa ho tena leh lahy sy vehivavy izay tafaraka amin'y kristy tokoatsika manomboka eto amin'ity fiainana zay mandalo ietya manampiaviny any amin'ny raha ho lanitra dia mirary antsika mba aharitra amin'ny fanarana izany vakateny izany vavakatsika andriamanitra tompo nay ao misoranao satria afaka mianika indray ny fahamarinany teninao ary afaka mianika ndray ny taridalana ho amin'ny fizorana miaraka aminao tompoo ianao no aoka hanomenay ny fanainao masina anananay fahendrena mba ahafahanay mandrakitra ao apo zany teny zany ary ny fanainao masina koa no anomenay ny taridalana rehetra mba azonay makatosy mampiatra izany teny zany amin'ny fiainanay dia mitenena aminay satria mainanao zay noho ny aminaran'i jesosy amen andeha ho tozy antsika ary mpiainy malala isany a ny toko fa telo amb' folo amin'ilay boky ny dion kristina ilay tena sambarana mitondraloatoeny hoe fifaliana ao am'n tompo ao anatin'ny famarapanana anazytsikayai'nyesyena am telopolo azato raha ohatra ka ndio ay kristy noenyailatnakaosika tenyanyoo nyonkaaaaa azy de tsy maintsy hofeny fikasana am rehatra tsy maintsy hotsaroa 'ny lalina dia lalina ny adidi mipetraka eo amin'ny tenany atsahatra ny famavanavanany toetra ho fongotra ny korana tsy mahomby sy ny vozotratsy fa ny fivavahan'i jesosy dia manome antsika fiadanana misonynoka tahaka ny ony tsy amon''ny hzfahazaram-pifaliana na isakana ny firavoravona na mpanjombona ny taremibalika sady mitsiky ny fivavahany tsy tonga ho tompo ny kristy famba hanompo ka raha manjaka ao ampotsika ny fitiavany di anaaka ny ianyhizinafantatra oasaintsikany zatra mamparahelo na ntsirary na ataony olona tamitsika d ho hitatsika fa tsy ho azo ataony ho ty azy tahaka nytiavany kristy ahyk no molna eoamin'ny fitiavana snindra fo mahagaga nataony kristy tamtsika de ho aitsika koa ny anao toy izany amin'ny afa tokony fankatisy fanaja isika na de misy tsiny sy tsy fantaterahana hitatsika aza tokony okolokoloana tsara ny fanetretena sy ny tsy fatokytena ary aleme m-pana feno fhaetana ny amin'ny tsiny ny afa amon ny fitiavatena rehetra izany sady tonga amintsika alalapoa sy antra o ny salamo mpanao salammanao hoe matokianyjeova ianao ka manaovaso dea onona amin'ny tany ianao ka ofaly amin'ny fahamarinana akianeymisy oaina ary fahasairanana avy aminy anyka raha sendra tafaaona isika dvonina miaraka am'izay iresaka ny fahasairanana sy ny vanoaasikaeaa no tafitra ao ireo faoriana no sambotsamborina tany hany

mampisehon'ny fitiavan'andriamanitra isan'andry zao izy dia tsy manana njara amin'ny fahatsarany fitondrana nefa tsy jereny ireo fitahina eo ambann'ny maso ireo ny saina dia mieritseritra zavatra manoros ololalandava izay atahorina fa mety ho tonga ny fahasahiranana mety izy tokoa izany na de kely ihany aza dia mahajamba ny masony amin'ny zavatra maro izay tokony abe fisaorana ny fahasahiranana izay miatra aminy dia tsy mba mampanatona azy an'andriamanitra ilay any loharanony fanapiana azy a v maimami azy'oa aaaamahatonga sy fahatokina sy fimonomonomana aminy ireny mety amntsika vany tsy ntozanynao ny sikany tsy akitrak azy tsy aokyiznjesosyy aonrrehetra samymaniry ny fahasambaratsika ijesosy ay ny ao adniraesayiy ny hamanasitsy tokony avela ampisalasala ny saina sy ampajobona ny endritsika ny fahsairanan sy ny zava-tsahotra miatra amn'ny fiainana isanandrohmnao nysika ditsyztr asositra sy amp atsikadaa tsy tokony anara-po amin'ny fanahina izay ampitabataba ny saina sy amizana atsika fotsinysikaa tsy anampy atsika izaka fitsabana angamba verhevitra momba ny raharahnao ianao ny fanatenana miamaizina miamaizina ary matahotra ny fatiantoka ianao na izany ahzany azakify amptrao amin'andriamanitra ny fanahinao ary ao ka i tony any sady hivalifaly mangatafa indrena mba hanaovanao ny raharahanao araky ny mety da i ahtantok sy faharavanadesisy ahantoky haoy erazonyaom atongatraangaatraefa tsy maintsy ezaka isika ea miakina amin'ny mpamonjy atsika ianao nanao zao reetra azonao atao di keo ampifalina izay miarryolonoay nefa tsy mamitaka atsika ny tompo tsy manao amintsika hoe izy aza matahotra fa tsy misy loza eo amin'ny alianao fantany fa misy fizahan toetra soza ary lazai ny mazava amintsika izany tsy mihevitra nanazitra ny olona am'izao tontolo izao fianotany fa faratsiana izy nefa kosa manoro azy fiarovana azo itokiana amin'ny andro ira ny fivavahana natao amin'ny mpianany d ozy ao amin'ny jatooo s eteolomanao he zao tsy ngataka ainao mb ampialaza amzao tontolo zao fa mba iaro azy am' ratsy aty a'zao tontolo zao izy no ahitnareo fahatokina neaiao tontoloao zay no vaky tena izay no renesitsika androany ary raha jeritsika any amn'ny fiandohana ilay lohateny ho amin'ny toko fateloambe folo de milaza hoe fifalina ao ami tompo zany hoe ny olona ao am tompo zany de tokony hanana fifaliana eny mety hoe be diaibe ny zavatra tsy maintsy atreantsika eo ny fiainana mety ao ny tahotra ao izy izy hitantsika teo zay misy ny fahoriana misy ny fahasorenana misy ny fahasahiranana zany tsy maintsy atreantsika ary raha mbola eto amin'ity zao tontolo zao misy atsika aty de tsy ma tsy maintsy misy zany zavatra izany ary ny ten'andriamanitra tany fahamarana de nametraka tsara hoe tsy ny analatsika am'izao tontolo zao ny tanzon'andriamanitra fa ny aroatsika oam'zavtrazaymetiranga zao tontolozao ny olana detihitsy nyzay nga ma aolo misaika fahahoriana lasa misarika fijaliana lasa misarika fahasoriana zany hoe mamorina zavatra ao a-tsaina isika mba atonga atsika hotafalatsaka ao anatin'zany ahiah zanyny zavatraahaiaia nearyanmafiina atsi ianydeatyis y ay atao oemizavatra noresanty eo mahakasika ny zavatra mety hitsanga amin'ny fiaramonina zay ianao amreo manodidina rahaireo namanao mety mizavatra mahasorenao izy izy ataony

ary zany toetran'andriamanitra izany tokony ao raha ntsika raha ty tsika nanana fifaliana de mila ongotana iala tampotsika ny fisainana ireo teozavatra ratsirehetra na ny zavatra miatra amitsika na ny zavatra ataony olona atsika na ny zavatra tsy maintsy iainasika toam'ityao ttooao t ao m'salaftenyina teo dyvaaolana de ny oe matokihany jehova ianao ka manao vao so de onona amin'ny tany ianao ka hofaly amin'ny fahamarinana tsy misy afa- tsy ny fatokinan'andriamanitra aripena malala isany

mila minotsika fa afaka nomano mintsika izany fifaliana izany izy ary mila manantena valimbavaka avy amin'andriamanitra iany ko iseo n'o amkitydoahany hoe izay voninkaino ny fangatahana rehetra ataotsika ary manampy atsika lalandava amin'ny androm-paholina rehetra jehovah io tenenaio jesosy io teneninaio voninkaino izy manampy atsika izy fahnzavatra tadiaviny amintsika de toka tokana aokotsika atoky azy iantehitra aminy ino faaavaka izyyanatena izany valimbavaka izany ary am'y petsyvala amtelopolo amzato paragrao aroa no amaranatsika izany vakiteny sy fanazavana fofo zany makasika nio vaktena zay tatsikaio dezyiye aizaaey ny ao adanitra rehetra samy maniry ny asambatra asika ry raha lasana bavy malaresany ry mpiara mandeha ami' kristy efapolo andro no nyarahantsika atao anatin'izao fandarana izao ary tam'ity toko fa telo ambe'n folo ity dia miantso atsika izy mba anana fifaliana ny olona tsy afaka anana fifaliana nefa raha fi tentsika le resaka tao raha tsy ao am'ny tompo izy ayraha ny fanirian'andriamanitra arak rehvaka tenitantsika teo de hoe sakaizy antsika jesosy ny faniriny ny faniriny lanitra mantolo de ny anana atsika izany fahabana izany fa nypetrinaa yenbaeoenaaantraaka ny tomonytantika tserarha aoanat'ny fotoana sisaz hainatsika de olelasy vehivavy zay matoka en'andriamanitra atsika ary anana fifaliana mandrakariva na inona na inona zavatra miatraeo a'fianatsika na honaanaannahaahinana na misy rarintsy ataony olona ataon'ny olona amintsika de zao fal mandrakaiva tsika manana fahasambaana miaam-poa satria ao amin' kristy tsika ny tompo hitatsika atsera ray avy amen vavakatsika ry tompo andriamanitra raybe fitiavana sy mpamindra fo atolotrainao ny dera ny saotra ny laza ny vonatra satria fantatra y fa noho izany famondra-po sy fitiavana nananao zany dia miteny aminay amin'ny fomba rehetra anao mananatra anay amin'ny fomba rehetra anao mitarikan'ny fisaina anay amn'ny fomba rehetra anao mba atonga anay anana ifatokisana anao ampianaro ary zay tompo mba hiantehatra fianao aminao ampianaro zay mba anana finoana ary anana fanantenanany amin'ny avalombavaka zay ataonao amin'nay tsiraray avy ka na inona na inona zavatra misyoy fiainanay na faorina na fijaliana na fasahiranana de hole lah sy vehivavy zay mentehatra aminao zay le lah sy vehivavy zay matoky anao izay ka nana ny fiadana-po sy ny fifaliana manakariva miniso manatena zay tompo a any a'y tokatanotrr av zay manaika zao fotoana zao raha misy tsy manana zny adnao zany tsy manana zany fifaliana zanyde any anainao no iasa ao anatin'izy reo ka amey anazy izanytaidalina zany apasay anazy fa tsy misy afa-tsy ny fahtokinanao rery any no afahana anana izany fialiana sy fiadanao zany koa dmiera ainaytrlnaandrakiv zayay aoz isan'andro isn'andro nytoetsnay mba ahafanay manana izany fitokisananao zany de tononona ny vavako n n aminara-tseo tsy miaraka y fahamealankeloka amen isaorantsika andriamanitra nahatanteraka izay fizarana alohan'ny farany izay a ary isaorantsika ihany koa ianareo izay manana faharetana sy fitozoana manaraka izao efapoloandro a miaraka amin'ny kristy zao ary mametraka ny mandra-peona ho antsika tsiraray avy manonona ny fiadanany tompo amitsika hoamtokatrantsika ny tomponoe tatsika tsiraray ay ka averiko ndray la tana-piadoana ity efaandro miaraka amin'ny kristy zay lalovatsiko teny de oantatsika to amty tantya ary iaraka aminy atrany y fiainana manrakzaytsika amen